Akory aby Zosina miaraka aminao avy ity Ramafana, miaraka eto indray tsika vidéo fahaefatra amin'ny vidéo review mahakasika ny Sincere System. Saiko anao naharaka tsara ny vidéo hatramin'ny farany ary mandray sanaoty. Eny ary raha vao izao anao no tafaraka amiko dia cliqueo ilay suivi na follow Zosila Andrenisoa miaraka aminao ary cliqueo ilay suivi na follow dia maharaka an'ireo posta maro samihafa ataoko eny amin'ny muroko eny ianao. Efa fenofeno isan'ny namana ary somary hafa kely ny endrika ny Facebook satria dia nifohanan'ny Facebook any amin'izay ilay endrika klasika. Hotery tsy maintsy miaina amin'ny paoziny vaovao ohatr'izao zany tsika izany izao manomboka omaly izy io ary makanomakano zany. Dia efa mahatratra 70 sy 500 anareo manaradia ary inoko hiakatra hatrany hatrany izay ary anio dia vidéo maromaro no zavatra resahantsika amin'ity vidéo vaovao androany ity vidéo fahaefatra amin'ny filazana na ataontsika hoe famitimpinana ireo mombamomba ny Sincere System. Sincere System izay hazavaiko aminao rehefa avy eo fa mialohan'izay dia azonao atao ihany koa amin'ny mifandray amiko amin'ny page Zosila Andrenisoa aty ihany koa ilay izy dia mandefa message ianao dia voaraiko ato amin'ny inbox-ko ato. Indraindray tsy misy miankina amin'ilay profil-n'ilay olona mijery anazy zany io na hoe efa ao anatin'ny liste d'ami-ko izy na tsy ao ihany koa. Fa ity moa zany efa feno ny isan'ny namana dia indraindray miseho ilay bouton envoie message indraindray tsy miseho, miankina amin'ny hitanao ilay profilako zany sy ilay paramètre n'ilay profilanao ihany koa. Dia azo atao zany mifandray amiko amin'ny pageko Zosila Andrenisoa na amin'ny profilako Zosila Andrenisoa ihany koa. Dia lazarintsika ahoana ny mombamomba ny Sincere System zay. Sincere System zany dia business fanaovana investissement anankiray, izany hoe toerana fanaovana investissement anankiray mifandray bebe koa amin'ny resaka antsoina hoe resaka trade na trade moa ny fiteny anazy amin'ny teny anglisy. Dia fa nanomboka tany amin'ny 2017 tany no nisiny ary raha te hijery an'ilay tantara ianao dia avarinao atao amin'ny miditra amin'ny canal YouTube koa, misy an'ity sarina gecko eto ambony ety dia jereo ity vidéo natao ny paraiko ity karazana tantara mahakasika an'ilay Sincere System hatrany am-piandohany hatrany 2017 ary nahatonga anazy izy nanambitana tafiditra tao anatin'izay ary lasa top leader ao anatin'ilay système zany. Eo mahatratra 134 ianareo no nanao inscription amin'ny canalako ary cliqueo ilay flèche kely la cloche kely ohatran'ity dia asivo an'ilay satrokany kely anankiroa iny dia maharaka an'ireo notification tonga any amin'ny mail anao na any amin'ny telefona anao isaky ny misy vidéo vaovao ataoko ary posteko ato anatin'ilay canal YouTube-ko zany. Dia hitanao misy vidéo marobe ireo azonao arahana ao anatin'ilay fanaovana promotion ny Sincere System zay dia ao anatin'izay ihany misy karazana bonus avy any amin'ny paraiko ho lazaiko moa zany any amin'ny faraparany any fa arao tsara ilay fanazavana ilay système ary mba tsy hahavery anao zany. Raha mijery an'ilay vidéo nataon'ny parrain ny paraiko iny ianao dia hitanao ao fa 2017 izy nanomboka zany fa tao anatin'ny ataontsika hoe mbola andrana, projet andrana zany izy tamin'izany fotoana zany. Dia hitanao zay ity no tena mandrakitra anazy anatin'ity fichier ity alefako amin'ny lien description ny vidéo eny ity lien ity fichier ity dia azonao jerena ihany koa.
Fa ity zany ataontsika hoe roadmap na sorodalana na raha ny sincere système zany hatramin'izay ka hatramin'izao misy antsika izao zany dia tamin'izany zany nisy fotoana misy an'izany hoe private pool zany karaha hoe fikambanana olona vitsivitsy zany nanao investissement zany dia rehefa taty aoriana izy ohatra tamin'ny 17 misy an'izay le public pool zany hoe ohatran'ny misy antsika amin'izao fotoana izao zany dia misy lalana maromaro moa zany ireo azonao vakivakiana ary raha amin'ny page faharoa an'ilay roadmap tsika dia hitantsika hatramin'ny projection manaraka any ary amin'izao fotoana izao dia raha taoriana ny hetsika natao tany Dubai tamin'ny faran'ny herinandro teo iny izay tamin'ny faraparan'ny volana novambra teo dia efa manana projection jusqu'à folo taona manaraka zany zareo ary misy système vaovao toy ny système de paiement efa an'zareo manokana mihitsy zany zany hoe efa manana ny blockchain ny manokana ny sincere système ary efa manana ny processeur de paiement manokana ihany koa ary zay olona zay koa rehefa avy eo ny atsipiriany mahakasika an'izay ary raha ny statistika amin'ny ankapobeny dia efa maro be ireo firenena miaraka miasa aminazy zany ary ny investisseur ihany koa raha mandeha ato anatin'ny fichier présentation ianao hitanao zay rehefa mandeha ianao amiroy miaraka amin'ity vidéo ty ka tonga ato amin'ity ataontsika hoe roy passage ny pastrink.net ty dia misy eto jerenao sincere group na SSG miaraka amin'ny Jocelyn dia ny roy voalohany mandeha efa anao makany amin'ny blog le roa faharoa mitarika anao makany amin'ny groupe affiliate marketing Madagascar dia hitanao an'ireo fichier présentation ny sincere système ary ny calculateur ihany koa dia miteny anglisy izy ity voalohany eto ambany ety ny calculateur faharoa ary ilay présentation amin'ny teny frantsay amin'ny eto amin'ny farany ambony ary tonga dia hitanao zay raha mandeha amin'ny page d'accueil an'ilay groupe ianao dia tonga dia miseho amin'ny ilany ankavanana ato le izy hitantsika eo izy telo reto izy ireo cliquenao fotsiny dia azonao télécharger na tonga dia misokatra amin'ny navigateur anao dia azonao manao copie makany amin'ny ordinateur na makany amin'ny téléphone anao dia iverena antsika iny rehefa avy eo indrindra ny resaka calculateur fa tohizako ny présentation izy ity zany hoe maninona ny manao investissement ianao ny antony ao anatin'ny urgence tanteraka atsika zany zao misy ny besoin maro ny very asa noho ny ataontsika hoe olana ara-pahasalamana nisy teto ambonin'ny tany ary mbola misy hatramin'izao dia maro be ireo very asa ary tsika mila mitady vola dia azonao atao zany mitady vola avy eo an-trano amin'ny alalan'ny sincere système amin'ny fampiasana vola zany hoe mila mampiasa vola ianao mba azahoanao vola zay zany ny système an'ilay amin'ny tsotsotra tsy misy asa be ina atao fa mampiditra vola ianao zany hoe manamboatra compte dia mampiditra vola dia ny volanao iny ahodina ny zareo expert ny sincere système dia mahazo bénéfice tsika miaraka isam-bolana ho teneniko rehefa avy eo hoe manao ahoana ny taux de bénéfice azontsika ao anatiny zany dia izy io dia mety hoe olon-tsotra ianao mananjanaka ianao hijery ny hoavin'ny zanakao dia miinvestir ianao zany hoe ohatra hoe ny minimum dia $105 ny ato zany hoe misy frais 5% ny anazy zay mahatonga anazy hoe $105 dia akoatra ny frais de transaction zay ary raha ohatra mananganaka ianao zany
ka azonao atao tsara amin'ny ataontsika hoe mametraka vola $100 dia afaka 2 na 3 taona any eny hitanao mivokany ary hanany fiainanao reo rehetrarehetra mety hiova miaraka zany satria hidibola nareo ary azonao atao ny manao simulation amin'ilay calculateur rehefa avy eo amin'ny alalan'ity calculateur ity dia hitanao ao hoe manao ohatrina ny vola tokony hiditra aminahy ao aoriandrinao zany. Fanamarina kely ity dia business ny vola nataonao ampiasainao ao anatiny zany vola tsy ilainao amin'ny fotoana fohy. Tiako tenenina tsy ilainao amin'ny faran'ny volana ilay vola natao ampiasaina ato anatin'ity sincère système ity fa vola tsinjovanao ny ho avy ihany, zany hoe ohatra hoe tsinjovanao ny fisasahan'ny taona 2021 makany zany. Ohatra zany zay ary sincère système dia misy karazana business maro ao anatiny ary zay maha sincère système groupe anazy. Ary ny tena goavana be ao anatiny dia ilay forex trading. Ny forex trading dia ataontsika hoe io zany ny tsenam-bola goavana indrindra eto ambonin'ny tany ary raha mijery ny historikany hitantsika ety efa manodididina ny 600 milliards de dollars any ho any zany ny vola mihodina ao anatin'io isa-taona zany amin'izao tsika miteny zao miakatra foana io ary noko miakatra ambony be io mety tafiakatra ho 100 any na 700 milliards de dollars. Ny antony taorian'ilay ity resaka corona ity zany dia maro be ny olona mampiasa vola ary aty amin'ny tsenam-bola maneran-tany zany no tena ampiasan'olona an'ilay vola. Ary ho hitantsika moa zay rehefa avy eo ao anatin'ilay hatsikana kely alefantsika mizava-nisy tany a Dubai, manontany olona tany a Dubai ireo namana nandritra ny seho natao na nihetsika natao tany a Dubai sy voalohany niarahan'ny sincère système sy ireo mpikambana ao anatiny ary ny tompon'ny système. Hey man, what do you do for a living? Nothing. Nothing? Okay. Investments. Investments? Yeah. Okay, awesome. You know what? I'm not. Excuse me, what do you do for a living? What do you mean? Like, what do you do for a living? I'm married. Why? Married? Okay. Miditra amin'izay tompona izay antsika tsy dihitra détail be amin'ny resaka hoe inona ny tena bazin'ilay sincère système. Izy zany ny tena hoe tena baziny dia resaka robot io robot fa ny zareo mahay ny resaka trade no manipuler anazy. Ary raha fitenina raha mahakasikasika an'ilay système dia ohatrohatr'izao ny mahakasikasika anazy izy dia compagnie anankiray enregistré any Londres fa ny tompony any Russie, any Ukraine ny tena marina, fédération russiana moa zany any Ukraine zany no misy anazy ary ny manao ny trade dia zareo professionnel any États-Unis. Ohatrohatr'izay zany ny raha hoe schéma tsotsotra mahakasika anazy dia hitantsika ety ny numéro d'enregistrement ary sy mombamomba anazy azonao vakiana ataontsika hatramin'ny mise à jour ny papier mombamomba anazy zany hitantsika eto rehetrarehetra dia fa compagnie internationale izy ary ny zavatra ataony zareo amin'izao fotoana izao dia miezaka manao an'ilay ataontsika hoe promotion no ihany koa mampahafantatra amin'ny fiteny rehetra. Io zao ny fiteny farany navoakan zareo amin'ilay PDF présentation an'ilay système, misy amin'ny teny italiana, teny torkiana, teny arabika na teny arabo zany dia tany aloha fa maro be ny teny ao ambonimbony ao angambany izy zay
Ny telegrama zany no ahitanao misy telegrama groupe amin'ny teny anglisy dia misy amin'ny teny rosiana dia aty no ahitanao an'ireo fichier PDF présentation amin'ny teny hafa ihany koa toy ny izy ity zao misy amin'ny teny espagnol, teny frantsay, teny portugais, dia teny anglisy, teny rosiana. Dia hitantsika ilay telo fanampiny teo miezaka zany zareo manao an'izay mizatsoro izay mampahafantarana an'ireo mambra rehetrarehetra maneran-tany mety hisy teny gasy ao aoriana ao fa ho hitantsika. Dia mba tsy ho lava be ny vidéo dia tsy valapatra be amin'iny aho fa io zany izay no dika hoe ny compagnie dia mi-existe ary réel ary azo antoka tsara mombamomba anazy. Ny manaraka mahakasika an'ilay tompony dia manana blog manokana mihitsy ny tompony misy telo lahy zareo tompony dia samy président daholo tao Dubai izay no dika hoe ny tompony tsy miafina azo antoka tsara système zany ary ny tena goavana dia ity ray amin'ireo tompony ity namana ity ny anarany dia hitantsika ao amin'ny Instagram Vadim Masurov ny anarany io zany. Dia izy ao anatin'ny resaka tontolon'ny teknôlôjia informatika sy ny resaka investissement. Izay zany misy anazy 23 taona ny lehilahy izao tsika miteny zao zany. Izany hoe mety efa tany amin'ny 29 taona na 20 taona tany izy dia efa millionnaire ary ity no milliardaire voalohany indrindra ao Ukraine zany. Iry zany no sady zandriny no voalohany milliardaire ao Ukraine. Dia azonao vakivakiana ilay blogny alefako eny ny roy miaraka amin'ity vidéo ity dia afaka jerenao hanamarinanao an'ilay izy zany. Dia efa nandeha tamin'ny Forbes an'zareo any Russie moa zany fa tsy Forbes international fa ilay Forbes any Russie ilay mombamomba anazy dia hitantsika zany ny vie millionnaire zany style de vie zany ny hitantsika ato io misy karazana cérémonie na karazana colloque raha natrehany dia izy rehefa miasa hitantsika any zany lava be amin'ny teny russe ilay blogny fa mila mianatra rosiana koa zany. Iaho moa zany tsy mahay antina ny ray ary. Hitantsika ny sariny ety aseko ilay roa fanampiny fa ny roa fanampiny dia ao anatin'ny domaine ny informatika izay ihany koa. Ity Vadima ity zany no représentant marketing ataontsika hoe amin'ny lafiny social media zany dia manana compagnie telo izy any Ukraine amin'ny resaka informatika zay. Telo be zao ny azy. Hitantsika izay chat zay ao anatin'ity chat ny information zay zany ao anatin'ny chat ny ity teny anglisy hitantsika atao anatin'ny telegrama amin'ny teny anglisy aty. Dia tenenin'ny ity parrain ity any zay rehefa makivaky atao anatin'ny chat amin'ny teny anglisy ny cher système atanao. Dia zay mombamomba anazy amin'ny ankapobeny hitantsika tena hoe efa succès lehilahy raha mijery ny page Instagram-ny ianao dia sary style de vie nampanan-karena hatrany amin'ny sariny tany Hollywood, eny ambony hélicoptère, ambony tôbila faran'izay lafatra hitantsika ireny tsy haiko intsony karazana tôbila maro samihafa Ferrari hitantsika ireny. Ato amin'ny jet privé-ny
Ity sariny eo amin'ny jet privé, hitanao ao amin'ny blogny ao ity sariny miaraka amin'ny jet privé ity ary hitantsika dia sady mandehandeha ny lehilahy no tia maka sary ihany koa. Misy sary maromaro eo azonao jerena amin'ny pageny ataovy recherche fotsiny reo amin'ny Instagram ianao Fadima Masurov, hitanao ety zay, efa mahatratra 122 000 ny followerany, dia 300 mahery fotsiny ny anazy mba olona following zany, dia na ataony suivi zany, dia zay midika hoe olona malaza izy tsy olona tsotsotra manana ny follower ohatr'izao. Dia ity le blog misy anazy miaraka amin'ireo vie de riche, ny ankizy riche any amin'ny faritra Arabie Pacifique iny dia misy blog mahakasika an'izay ao, dia tafiditra ao izy hitantsika reto faritra Azia moa zany ny anazy ity zany zao, faritra Azia andrefana, dia reny zany blog mitantara misy anazy ity le izy miaraka amin'ny jet privé teo. Dia koa satria efa manao présentation ny tompony ihany tsika, dia mandeha zany tsika mandeha any amin'ny seho farany natao tany Dubai, fanatokako dossier adaoly mahakasika ny seho farany natao tany Dubai, ary ataoko vidéo androany ihany koa dia arahanao ao amin'ny canal YouTube akao sy any amin'ny Facebook, zany hoe ao amin'ny page Facebook. Hitantsika ny tompony ireto ny anaran'izy telo Fadima Masurov, dia ny manaraka Sererjay Zadoro, tsy haiko manona anazy aloha fa dia sarotra be manona ny anaran'ireo, ary ny farany ity Roman ity, dia asehako ny sariny izay Roman zany dia Fadima, dia le anankiray Sererjay. Eto zany zao dia misy sariny ity zao ny sary tena ahitana an'izy telo ity le Fadima teo, ity le Sererjay, dia ity manaraka akaikiny ety ilay Roman. Io izy telo miaraka amin'ireo membre CSR, zany hoe mpiasa birao ao anatiny ao zany. Dia tany nandritra ny live tany Dubai dia hitantsika ety izy roa lahy reo, Fadima sy Sererjay, hitantsika eo sariny zareo tany Dubai, reto sary reto. Ity zao mbola Fadima, dia reo top leader ity namana anankiray ety, top leader ao anatin'ilay CSR, fa mahatratra 5500 mahery ny azy ny olona actif, zany hoe ny olona inscrit eo ambaniny, izy efa amin'ny level 9, mandray any amin'ny 15% isambolana zany ny anazy, ary 85% sy 85% dia 15% makany amin'ny système, 85% makany aminazy, dia 15% makany amin'ny système, amin'ny gain isambolana zay. Dia ny manaraka reo mbola sariny zareo fitetezana ny Dubai amin'ny lera farany. Ity zao le izy roa lahy
Tompon'ny système ihany koa, sy ilay mpiara-miasa moa na vadiny raiky amin'ry zareo angamba izy io. Dia mbola horaketiko ao anatina vidéo anankiray mitokana ireo zavatra nisy tany Dubaï ireo, aseny mise à jour rehetrarehetra tokony ho fantatrao amin'ny zavatra nisy tany an-toerana zany. Dia verina aty amin'ny système antsika ohatrohatr'izao zany ny condition d'investissement ao anatiny. Raha ohatra ka manao investissement ianao entre ny $500 ka hatramin'ny $100, zany hoe $100 ka hatramin'ny $500, dia 50-50, zany hoe ny sasaky ny gain makany amin'ny système dia ny asasaky ny gain no azonao. Ny gain azo amin'ny système ny ankapobeny dia manodididina en général manodidina ny 15% eo, fa miovaova ilay izy, fa zay zany en général ilay izy 15%. Dia raha ohatra ka mihoatra ny $500, raha ohatra ka mihoatra ny $500 ka hatramin'ny $1500 zany, zany hoe entre an'izay ao ny capitalanao dia 60% indray sy 40%, zany hoe 40% makany amin'ny système, 60% mankaty aminao. Dia raha mihoatra ny $1500 ka hatramin'ny $5000, dia 65% indray ilay izy makany aminao, dia 35% makany amin'ny système. Dia raha entre ny $5000 ka hatramin'ny $10000 ny capital zany, dia 70% makany aminao, 30% makany amin'ny système. Ary raha mihoatra ny $10000 entre $25000, dia 75% makany aminao, 25% makany amin'ny système. Amin'ilay gain azo isam-bolana io tiako tenenina. Fa raha ohatra ka hoe anatin'ilay 25% ka hatramin'ny 50000, manomboka amin'ny $25000 ka hatramin'ny $50000, dia 80% makany aminao, dia ny 20% makany amin'ny système. Dia raha ohatra ka mandeha mihoatra an'izay ihany makany, dia hitanao zay ao amin'ny back office rehefa avy eo asehoko anao fa ny 15% no jusqu'any amin'ny 16% any, dia 85% makany aminao, 15% makany amin'ny système. Dia mitovitovy amin'izay ihany koa na raha vao mihoatra ny $100000 makany zany. Dia misy olona anankiray manao investissement mihoatra ny $100000, misy ohatra an'izay ihany hitako tao anatin'ny chat, dia tena variana iaho, dia ilay izy $133000 ary 780 andro no niasan'ny anazy teo, satsika 85% makany aminazy, 15% makany amin'ny système. Efa level firy zany miditra, mety fa-9 any zany no miditra, satria ity ny investissement miditra tonga dia par jour izy any amin'ny $3500 any ho any. Miovaova moa io zany arakaraka ny gain azon'ny système amin'ny ankapobeny zany. Dia ny manaraka mahakasikasika an'izay zavatra zay, en général misy an'ilay rapport nataony rapport de mois de novembre teo zao natao ety ilay izy, hitanao ety vidéo rapport mois de novembre, hitantsika ety 15 secondes ilay izy. Dia efa nataoko sary io, dia ity ny tena important tao anatin'ilay izy, ilay historique nandritran'ny taona 2018, février 2018 nankaty zany. Hitantsika volana février fotsiny izy 32% be zao ny gain.
gain anatin'ny mois de février tamin'izany fotoana zany. Dia ataontsika varié be zany ilay izy fa ny volana novambra teo zao dia 13,55%. Ary azonao arahana iny graphe iny mampiseho an'ilay pourcentage isam-bolana janvier 2019 14%. Tatsika ohatra ny volana jona 2019 zao izy tena tafakatra 20 ary varié be zany ilay izy. Misy taona nefa ny septembre 2019 midina 9. Misy taona janvier indray izy tafakatra 18 2020 ary misy taona fa en général zany reo amin'ny manodididina raha atambatra rehetra reo dia manodidina ny 15%. Ty ilay rapport général ny mois de novembre. Zany hoe laharan'ny trade nataondreo dia 237 ary nahazoana gain na profit 83% ilay izy. Amin'ny capital ny SSR system izay efa mahatratra 15 millions angambany izy izay mahatratra 15 millions de dollars zany raha ohatra ka 5 millions de dollars nanomboany tany amin'ny roa taona lasa. Tsika miakatra foana ny capital ny SSR system zany. Dia zay ihany koa no mampiditra antsika makany amin'ny back office ary mahakasika an'ilay fampidiram-bola, ny fanaovana ny inscription, ny fanaovana retrait ho azavaiko aminao manaraka zany zao. Dia lasa antsika jerenao miaraka amin'ny description an'ity vidéo ity, mety eo ambany eo zay na eo ambony dia misy an'ity roy pastlink.net/sincere system group. Dia cliqueo ilay roa voalohany misy an'ilay blog ty dia mitarika anao makato amin'ny page anankiray ohatran'ity zay. Dia tonga ato ianao dia raha ho ty vidéo 2 minitra mahery ty dia mamakivaky ianao dia hitanao eto ambany eto ilay fichier présentation amin'ny teny français sy amin'ny teny anglisy ary ny fichier ny calculateur. Cliquenao fotsiny ireo dia mitarika anao misokatra amin'ny page iray vaovao dia azonao enregistrena ilay izy na ataonao vakiana amin'ny navigateur zany. Dia bonus ampiarahako anazy ty dia eo ny fidirana amin'ny groupetsika affiliate marketing Madagascar. Fanamarihana kely rehefa tonga ato anatin'ny groupe ianao dia misy fanontaniana hoe tena sarinao tokoa ve io sary amin'ny profilanao io. Dikan'izay mila ny tena sarinao no atao eo. Misy vidéo any ambanimbany any, vidéo live nataoko omaly mirakitra an'ireo olona mifafana omaly tsy nanaraka an'ilay lalàna ny groupe. Dia mahatratra 15 300 mahery eo angamba antsika izay ny membre fa izy ity tsy dia tena zoro raha ny nanaovako an'ilay live omaly satria maro ireo membre bloqué koa any ary hitantsika izay ao anatin'ny groupe any amin'ny historique any ambanimbany any amin'izay misy an'ireo vidéo nataoko omaly live ireo zao anisan'ireo sarisary paoma ty mizara soa bolida ty tony rindra ny izy ary misy commentaire anankiray tsy matra ozy izy fa ny vola am-pelantanana mbola tsisy dia kina tsisy ary ny marketing de réseau dia business relationnel. Dikan'izay mila mampiseho tavy ianao satria
étape par étape eo, tsy maintsy mifantatry olona makany ianao ary mamboly fahatokisana amina olona zany. Zay zany ilay izy makany, mila mamboly fahatokisana amin'olona ianao. Ohatra mitondra zao Rinaldi itony izy dia mivarotra zany zao izy hoe mitady perfect money izy sady mivarotra izy no mividy, sady mampiasa vola izy zany no mivarotra ihany koa. Hitantsika maromaro vakio tsara le groupe fa efa règlement iraisana zany zay na ianao miditra ato na any amin'ny groupe hafa ihany ianao zany, efa tsisy ady hevitra zay fa règlement efa iraisana zany zay. Dia raha te hiditra aty ianao dia tsy maintsy manaraka an'izay na tsy miditra aty. Dia ny roa zay makany antsika amin'ny groupe zay ary iaisana ilay groupe voalohany ety zany zay. Groupe faharoa dia ilay teny K-team izay iarahana amin'ny parrain-ko Joe Burton Canadien anankiray efa niara-niasa hatry ny elanay ary hitantsika eto ambany eto ilay historique an'ilay zavatra noteneniko teo. Hitantsika ao anatin'ilay boky Forbes ny historique an'ilay tompon'ilay système. Hitantsika eo Mark, Bill Gates, Steve Jobs ary le pétrolier anankiray malaza be any Russie any iny. Dia hitantsika ireo dia tafiditra ao anatin'ilay ataontsika tena jeune millionnaire izy zany le ao anatin'ilay Forbes ao izany. Dia 23 ans izy raha nijerentsika tamin'ny hitantsika amin'ny page Instagram any aty. Dia ahoana ary ny atao raha hanao inscription any amin'ny canalako ianao dia dia fandray amiko Facebook ianao dia dia raha hanao inscription amin'izay ianao dia klikena ilay bouton mavo ery amin'ny farany ambany na mandeha miakatra ianao dia klikena ity. Tarika ianao avy hatrany izay maka ato amin'ny page faharoa misy an'ity vidéo en série lavalava aty dia ny eto voalohany présentation an'ny Sensei System izay apahana vidéo misy anahy sady misy ny parrain-ko ary ny zavatra atao dia efa nilistevako eto daholo zavatra atao amin'ny ankapobeny. Mizara 10 tsara izy manao inscription amin'ny système ianao dia manao login dia manao mise à jour ny profil anao. Faharoa micréer an'ilay processeur de paiement S-Wallet ny anarany ho an'ny Sensei System. Sady efa misy application ihany koa io afaka jerenao any anatin'ny Play Store. Dia ny manaraka dia fomba fampidirana vola minimum $105 ao anatiny. Dia fanamarihana kely ao anatin'izay tsy vola ilainao amin'ny fotoana fohy ilay vola anaona an'ilay Sensei System fa vola ilainao amin'ny taona manaraka na amin'ny enim-bolana manaraka makany izay vao manomboka hitanao ny tombony ao anatin'ny tsininy. Dia ny manaraka mividy an'ilay plan d'investissement amin'izay ianao arakaraka ny vola anao investissement zany kabetsahany zany. Dia ny manaraka ilay mampitombo ny compte no sady manao promotion zany hoe mizara ny rohinao any amin'ny olona hafa any ary ihany koa manao an'ilay antsoina hoe réinvestissement sady manao retrait. Dia raha hanao inscription dia klikenao avy hatrany ilay bouton mavo dia vidéo voalohany hitanao eto ambany manoro anao momba an'izay fomba fanaovana ny inscription zay. Lazatsika klikenao ilay bouton mavo dia araho ilay vidéo voalohany. Dia mitarika anao avy hatrany izay makato amin'ny page d'enregistrement ohatr'izao fenoana voalohany ny fanampina anarana first name, faharoa ny anarana lava iny na ny last name, dia ny fahatelo mametraka ny pseudo ianao na ny username ilay anara-petaka zany. Amin'ny Sensei System zany mety daholo izay tianao any fa tsara mba atao mitondra ny anaranao ilay izy. Dia amin'izay mba mifankalala tsara tsika. Dia ny manaraka mampiditra ny mot de passe dia atao matanjaka tsara ilay izy
dia averina fanondroany ato ilay mot de passe dia ny adresy email ataovy ny tena mail tena mandeha satria any no azahoanao ny notification de gain azonao isanandro mandritra ny 5 andro ao anatin'ny 7 andro anaovan'ny zareo ny trade. To dia misy notification makany any zany ary azahoanao an'ilay mail de vérification ihany koa amin'ny inscription satria misy lien tsy maintsy cliquenao any zay vao activer ny comptenao. Dia ny manaraka mijery ny code pays ato tsika ny numéro téléphone io dia tadiavo ato Madagascar, cliqueo ilay flèche kely dia ary amin'ny farany ambany misy an'ilay ary ambanimbany ery mitsinrinao troisième dia miseho ilay Madagascar dia apetaka ato ny numéro tsisy 0 intsony zany, ilay numéro tsisy 0 intsony ny apetaka anao ato ilay tonga dia hoe 33 na hoe 34 na hoe tonga dia 32 isorina tao ilay 0 zany fa tsisy espace ilay izy tonga dia makany soratanao fotsiny. Ny manaraka ny sponsor na ilay olona miparrainer anao ity ny ideko na ny numéro d'identification koa 98 18 10 16 io zany numéro d'identification dia tsy maintsy olona tsy maintsy manao inscription amin'ny olona manana roy ianao vao mety fa tsy mety io na tianao na tsy tianao tsy mety hoe tonga dia s'inscrire amin'ny roy tsisy parrain anao zany. Dia ny manaraka misafidy ny firenentsika ato anatin'ity flèche kely ity ato Madagascar na zay firenena misy anao any amin'ny fotoana zao zany na gasy ianao ka mipetraka any la France dia France zany no ataonao ao. Dia avela eo ty I agree terme and condition ety zany hoe tsy kosehana izy zany fa efa kosea dia manaraka kosehana ilay hoe 12 taona no miakatra ianao dia zany hoe efampitaona zany satria tsy maintsy ampitaona vao manao resaka investissement zany. Dia cliquena amin'izay ilay sign up rehefa avy eo dia mahazo email ianao dia vérifier ilay mail sokafy ilay mail dia misy roy ihany miactiver ny comptenao. Ny manaraka raha vao avy ny activer an'ilay roy any anatin'ny mail anao dia mitarika anao mankaty amin'ny page fanaovana ny login zay na ny fidirana ao anatin'ilay système dia ampidirina ilay pseudo sy ny mot de passe teo zay vao avy namboarinao iny dia vita zay dia cliquena avy hatrany ilay hoe enter compte dia tonga ato anatin'ny back office amin'izay ianao inona zavatra atao manaraka raha ny statistique aloha zany zao mahakasika ny compte ko $50 ny dépôt nataoko rehefa mahatratra 2 semaines teo angamba zay ny 2 sa 3 miditra 3e semaine angamba ny ty amin'ny herinandro ty tatsika tamin'ny 12 novembre ihany nanao dépôt ary tatsika le plan misy anazy zany le plan voalohany 50-50 dia eto ny historique an'ilay trade rehetrarehetra afaka anao jerenao amin'iny cliquena fotsiny le trade historique dia azonao jerena fa temps réel zany azonao jerena ny temps réel tamin'ny sabotsy teo dia nafinaritra be ny gain 3% lay gain tamin'ny sabotsy teo nandritra n'ilay hetsika natao tany a Dubai dia jerentsika miditra tamin'ny carrière dia efa mahatratra 45 zany ny olona inscrit tao miaraka amiko zany amin'izao atsika miteny zao. Maro amin'ireo fa te hanao investissement fa mbola tsy nainy hoe manao anazy dia ity vidéo ity zany no manoro anao hoe ahoana ny fomba fanaovana ny investissement ao anatiny. Vatany vao tonga tato anatin'ny back office ianao dia zavatra tokony atao voalohany lay mise à jour ny profil ato zany. Cliquenao ao dia fenoina tsara ilay mise à jour miaraka amin'ny sarinao dia zay zany tokony natao raha nanaraka tsara n'ilay torolalana tato iny ianao. Ery amin'ny farany ambany misy vidéo amin'ny teny malagasy dia misy texte ihany koa eto
manoro antsika an'ilay hoe inona daholo ilay zavatra atao, hoe manao amboatra compte dia miditra amin'ilay compte dia manao mise à jour ny profil. Dia zavatra ataontsika manaraka zany zao ilay faharoa hoe ahoana ny atao rehefa créer an'ilay compte aniny ianao. Dia ny manaraka entintsika zany zao 45 ozy teo ilay olona fa inscrit ary maro aminareo nefa niteny hoe ahoana ny fomba fampidirana an'ilay vola. Asiko zany zao ahoana ny fampidirana ny vola fa ity verenako ilay plan teo raha ohatra ka ianao zany vao miditra ilay entre ny mandeha antsika ato amin'ny investissement, mbola ho ato moa tsika rehefa avy eo fa asiko mialoha ilay izy ireto zany ilay plan ary ireto ilay business sady manao ty forex market ty zany no hidirantsika manao an'ilay trade ary zareo dia mampiasa vola amin'ny resaka produit pharmaceutique ihany koa amin'ny vokatra vita avy amin'ny rongony na ny cannabis. Dia reto mbola ho avy afaka kelikely eo zany. Dia ity ilay plan nisy anahy teo raha manana capital $500 no mihoatra zany dia tonga dia miditra amin'ny plan 2 dia efa mety. Dia réinvestissement 21 jours zany zay ny asan'ny volako nazahoana an'io $4.86 io. Dia atao réinvestissement automatique ilay izy dia afaka amin'ilay 12 ny décembre ty zany ilay izy tokony réinvesti automatique lay gain azoko io zany. Dia miaraka amin'ny commission afaka ampiarahanao aminazy raha ohatra ka fa misy olona mampiditra vola ka azahoanao commission. Zay olona miditra eo ambany koa raha mandeha tamin'ny carrière iny tsika dia tonga dia azahoako 5% isaky ny commission zany. Raha ohatra manana capital ambonimbony ianao no tena tsara dia tonga dia satria iny mametraka ny level anao ary mametraka n'ilay pourcentage de gain azonao ihany koa. Dia ataontsika zany zao ahoana ny azahoana ilay création ny wallet ny Sincere System na ilay ataontsika hoe banque ny Sincere System. Dia fa manana ny azy manokana zareo ary miprésentena tany a Dubai zany zay teo farany teo dia hitantsika ato amin'ny onglet ny wallet ty dia vao cliquenao iny dia mitondra anao makato amin'ny page ohatr'izao S wallet ny anarany dia ato ao avy tsy ho ela zany ny any Russie zany efa misy an'ilay carte de débit any Sincere System fa ny antsika aty zany mbola azo afarany io rehefa ngedangeda ny comptenao Dia ny ataonao voalohany rehefa tonga teo amin'ny page ty ianao dia cliquena ilay hoe registration. Dia fenoina ohatran'ny teo ihany fenoina ny fanampin-anarana, dia ny anarana amindray ny lavabe iny, dia ny adresse email, dia ny mot de passe, dia averina fanondrony ato ilay mot de passe, dia cochena aty hoe I accept terme and condition ety, dia cliquena avy hatrany ilay hoe register. Vita zay dia azonao atao avy hatrany tonga dia manao login. Dia iaho fa inscrit no login avy hatrany ampidirina ny adresse email dia ny mot de passe dia cocheko ilay hoe remember me satria machine privé ny fa raha ohatra machine any amin'ny cyber dia décoché ty. Aza cochena zany ty raha any amin'ny privé any amin'ny raha tsy privé any amin'ny cyber ianao zany fa manjary raikitra ny mot de passe nao dia azonao idirana ny wallet-nao. Raha ohatra any amin'ny téléphone moa izy mazava ho azy tonga dia enregistré ilay mot de passe nao dia cliquena avy hatrany ilay hoe sign in. Dia tonga ato ianao. Inona ny atao manaraka rehefa tonga ato ianao? Jerejerevo tsara, cliquer eo ilay ty zao ilay dashboard. Ireo zany ny fombafomba ny banque ny Sincere System. Mbola ho avy ato ny carte sy ny namany fa reto aloha zany mode de paiement azonao atao ny token Sincere token io misy à jour farany
mahakasika ny SNT io zany ny anaran'ilay coin ny sincere system zany a namokatra an'ity zany reo satria ny antony a zareo amerikana dia tsy mbola mahazo miditra ao anatin'ny sincere system fa ny pays ankoatran'izay zany efa mahazo miditra dia namorona nyity resaka token ity zany zareo a mara-pahazo ny vahoaka amerikana miditra mis'inscrire aminazy ity dia rehefa tonga eo anao a dia ahoana ny fampidirana vola zay zany nataontsika manaraka zany zao a raha ao anatin'ilay torolalana ao anatin'ilay login a eto zany tsika zany zao a rehefa créer ny wallet wallet-nao ato a dia ny antony nanokafany zareo an'ity a ary efa anazy manokana mihitsy ity a miaraka zareo zany manana blockchain ny manokana ihany koa ny antony a ilay ialana amin'ireo frais be dia be zany dia mba miaina mahazo tombony kokoa ianao ao anatin'izay ny atao voalohany a raha ohatra ampiditra vola amin'ny alalan'ny bitcoin ianao na ethereum na dollar na euro reto dollar sy euro reto dia perfect monnaie daholo zany reto a izay ihany no azonao ampidirana vola ao dia klikenao ilay eto zany fakana ny compte a klikenao fotsiny ilay ity le flèche le point eto akaiky ety a dia manao copie ianao dia mahazo an'ilay adresy bitcoin ety ety le defasana any amin'ny olona any a rehefa hividy ianao valeran'ny bitcoin amin'izao a mahadidy olona aty a efa 19 000 dollar mahery zany ny bitcoin zany amin'izao tsika miteny zao mety ho tafakatra 20 000 dollar io a any amin'ny faraparan'ny taona 2020 ary mahadedy ny olona io ary mampahatonga ny zareo a manao asa ratsy a amin'ny ankapobeny amin'izao fotoana izao mahailo tsara ianao zany a ary efa nisy remarque nataoko a dia mbola tadidiko a eto ambany eto a dia ato ianao no mividy a ny rehefa klikenao iny dia misokatra amin'ny page anankiray a an'ireo vola virtuel ataontsika coin bitcoin na ethereum na ohatra zany dia ireo misy namana vitsivitsy ireo azo antoka ity tena malaza ity Frank tompony virtual pay afaka irisanao tsara reto namana reto azonao antanina ihany koa ireo anaky fito any ambony ireo dia modérateur ny groupe affiliate marketing Madagascar no sady membre ato ihany koa dia tena manana vola goavagoavana matetika na Frank na Ryan Raz ty dia jerevy ihany koa ao amin'ny page ny site azo antoka aty misy ny Lemur Pay afaka mifampiresaka amin'ny monsieur Andry ianao rehefa tonga ato mamadika dia jerevy ao amin'ny na mijery amin'ny supermarché ianao fa ty matetika misy rupture dia mifandraisa amin'ny monsieur Andry dia antanio izy no tompon'ny site ny Lemur Pay dia afaka mifandray aminy ianao klikena fotsiny sary dia mitondranao makany zay dia azonao vidianana ihany koa izy dia tsy atra zany zay satria important be le fampidirana vola io dia mila olona azo antoka zany le izy ary izay tianao zany ampidirana anazy raha ohatra moa zany tonga dia efa vola dollar ny ampidirinao dia mila manana compte perfect monnaie ianao dia ity zao ny anahy ny adresy perfect monnaie koa ato anatin'ny sincere system dia ity ny perfect monnaie raha ohatra ka euro le vola zany dia miconvertir automatique iny rehefa manao an'ilay trade ianao satria tsy maintsy any dollar ny trade atao dia ampidirinao le vola ahoana fomba fampidirana le vola ity adresy ity zany no copienao dia ity dia iny alefa amin'ny olona hividianana ho any na raha ohatra fa manana vola ianao any amin'ny blockchain na any amin'ny Coinbase na any amin'ny ataontsika hoe coin paiement any dia azonao atao dia alefa amin'ity adresy ity zany manao na mipahihira koa
manao retrait any amin'ny pays iranao dia tonga dia alefa amin'ity adresse ity dia tonga dia mety dia raisinao BTC aty zany ilay vola dia rehefa avy eo raha ohatra ka bitcoin zany nanaovanao an'ilay izy satria ny ankamaroan'ny olona amin'ny bitcoin foana io zany malaza amin'izao fotoana izao dia rehefa tonga ato ilay vola dia mandeha ato amin'ity exchange ity ianao atao dolara ilay izy dia misafidy an'ilay hoe bitcoin dia ny ato zany atao bitcoin dia ny ato atao dolara dia ny ato atao bitcoin ohatr'izao dia le montant ao amin'ny back office nao ito dia miseho eto dia colenao eto fotsiny le tarimarika ny bitcoin le eto iny dia ny tonga dia miseho eo zany miaraka amin'ny valeur en dollara dia cliquenao fotsiny ilay procède dia voavita zay tonga dia eo ny eo dia vita dia voavita zay dia miverina dashboard anao dia miseho eto ilay vola fa en dollara izy amin'izay fotoana izay ilay volanao tamin'ny bitcoin miseho eo ihany koa fa mbola amin'ny bitcoin izy tamin'izay fa rehefa en dollara izy vita ny change dia iny amin'izay no anaovanao an'ilay investissement na ilay trade zany miaraka amin'ny sincere system dia mandeha amin'izay zany ianao le vola iny apiditra vola amin'izay any ianao makato amin'ny système ahoana fomba fampidirana ny vola ato anatin'ny sincere system zavatra roa samy hafa reto samy mahaleo tena reto ny site ny banque ity zany ny ataontsika hoe banque ny sincere system dia ity ny site d'investissement ny sincere system zavatra roa samy hafa reo fa aza fangaro dia ny zavatra atao apiditra vola ato anatiny ny site amin'izay ianao zany ahoana ny atao cliquenao ilay onglet finance dia mampiditra ianao montant eto amin'izay raha ohatra ka le volanao ato zany ataontsika hoe $200 dia ampidirinao eto ilay hoe $200 dia miteny ianao hoe ato amin'ny wallet USD mbola wallet USD daholo moa zany satria izay ny antony tsy maintsy anaovanao an'ilay en dolara ilay vola satria tsy maintsy en dolara zany izy ato dia tsy soa ankoatran'izay ato amin'ny replenissement ato zany misy anazy replenish dia vita zay dia cliquena amin'izay ilay hoe add fund dia mitarika anao zay tonga dia makany amin'ilay sincere system le back office ohatr'izao zany tonga dia manao login ianao dia tonga dia hita ilay vola ao anatin'ny back office nao dia finalisena fotsiny ilay paiement zany dia ny manaraka araho le vidéo faharoa ato amin'ny blog iny vidéo faharoa utilize funding your wallet dia arahanao ty vidéo faharoa ty dia manoranao tsara araho tsara fotsiny le izy hitanao na dia tsy hainao le teny anglisy dia araho fa ho azonao le izy mandeha amin'ny sary fotsiny ianao dia vita zay raha ohatra ka token satria raha miparene olona ianao dia amin'ny token no azonao dia échangenao dolara ato le token vetivety fotsiny mamadika anazy eto na raha ohatra hoe token no azonao tamin'olona dia ato ihany koa ianao mamadika anazy ohatra le nataontsika miditra amin'ny échange ianao dia hitanao ato le token dia tonga dia vadika dolara ohatra raha ohatra token le azonao zany tamin'ny namana na ohatran'izany dia tsy maintsy membre ny sincere system no mahazo an'ity SNT ty fa tsy natokana ho an'ny olona any ivelany zany izy ity fa tsy maintsy samy membre ato anatiny zany ny manaraka ataontsika ato le liste ny historique ny investissement nataonao zany rehefa maly zao ny gain maly 0,73% manodididina par jour eo 0,40 eo ny gain amin'ny ankapobeny fa misy fotoana izy tafakatra 1 misy fotoana tafakatra 3 miovaova be zany dia manaraka vatany voatafiditra le vola dia miseho eto ambony eto dia ny ataonao manaraka
miditra amin'ny vidéo fahatelo zany tsika zany zao amin'ilay fanaovana ny investissement eto. Vidéo fahatelo arahanao koa ty vidéo ty aloha dia miditra ianao amin'ny onglet investissement dia raha $200 zay zao dia mbola latsaka ny $500 dia ato foana ianao plan voalohany ato dia klikena ilay hoe plan dia akisaka fotsiny ty na soratana eto $200. Jereo tsara fa mialohan'izay tsy maintsy manao calcul anao satria misy an'ity frais fanaovana ny dépôt 5% ty. Ity zany charge ampanaovana système satria ireo olona manao an'ilay trade ireo dia karamaina ihany koa ireo le any amin'ny anona zany dia sy système zany tsy maintsy mipaye an'izay olona zay dia io 5% io zany an'zareo. Araka ny hitantsika teo iny verena kely le fanazavana ity le fanazavana ny plan d'investissement teo mbola misy ny amboniny io any ho hitantsika ao anatin'ilay carrière rehefa avy eo dia raha ohatra ka $200 zany ohatra ny ataonao dia 50% ny gain makany aminao 50% ny gain makany amin'ny système dia arakaraka ny level misy anao. Izy ty tsy voatery ny investissement personnel anao fa ny investissement ny groupe ihany koa zany hoe ny membre miaraka aminao raha tody an'ireo dia miditra amin'ny plan io ianao, tafiditra amin'ny plan rehetra zany ianao dia lasa ry ohatra ahoana ny ataonao $200 zay tsika klikenao avy hatrany ilay ato dia misafidy ilay $200 ianao dia misy frais zay mety tafakatra any amin'ny 223 any zany na 220 any na $215 any izy. Afaka calculenao tsara amin'ny ny 5% ny 5% ny 5% ny $200. $210 zany vola anananao vao mety le izy dia ataonao 210 ohatr'izao zany io dia zay vao maiky ny 20 minutes amizay dia misafidy ianao eto hoe ity balance USD ty le izy azonao atao mipaye part token anazy ihany koa fa balance USD ty zay satria USD ny vola nananantsika taty amin'ny back office taty dia zay zany ny atao dia finalisenao fotsiny ilay go to réfléchissement dia mihodina kely io mahatratra 5 à 6 secondes eo le izy dia tonga ao amin'ny back office nao avy hatrany eto ilay vola ary avilao on ty na hoe activé zany ny réinvestissement dia raha ohatra ka anao $100 ianao dia ohatra hoe ataonao compte adinodino any le izy fa afaka 2 taona na 3 taona ianao no mijery anazy dia mihodina automatique ao ilay vola amin'izay fotoan'izay isam-bolana isam-bolana. Ny manaraka araha tsara le vidéo fa manazava antsika vidéo fahatelo io fomba fanaovana anazy teo. Ny vidéo manaraka dia mahakasikasika ny back office amin'ny ankapobeny. Raha ohatra ka manao tour anao dia mandeha tany amin'ny carrière ato misy an'ireo olona miara-miasa aminao olona miara-miasa aminao rehetra zany hitanao hoe ireo filiale anao dia afaka klikena any ato dia hitanao ny information aminazy dia afaka andifosanao email izy zay mbola ataoko mahakasika ty vidéo ty torolalana ho an'zareo tsirairay avy ireo dia alevako amin'ity vidéo tapany faharoa ity fomba fanaovana investissement ao anatin'ny système dia ity ny level misy ana level voalohany tsy maintsy minimum $100 dia raha ohatra ka
Raha ka mijery an'ilay sartany income atytsika, iny le takina iny farapahatonga eto amin'ny level fa-efatra. Eto ianao zany raha ohatra zany te hipasy amin'ny commission 7% dia mila manana capital-ny investissement miaraka amin'ny ekipa koa $3000 dia mahazo commission 3% amin'izay fotoana izay. Zany hoe ny anahy tsy maintsy manana $100 minimum zany ohatra ny hitantsika aty, dia ny an'ny ekipa mila $3000 dia afaka miakatra amin'ny level 2 aho zany mahazo commission 7%. Zany hoe ny commission ko zany zao mbola 5%. Fa rehefa mitombo ny ekipa koa maromaro nefa ny tena hoe hanao investissement fa miandry an'ilay vidéo ty dia eo ihany koa miandry vola kely dia mino fa ho activé nareo amin'ny herinandro ty aorianan'ity vidéo fanoloako anareo ty dia ny rehefa tonga an'izay level zay aho zany hoe 3000 mahery ny capitalan'ny olona rehetra ao anatiny dia manenjika indray mandeha koa dia tafakatra amin'ny 9%. Zany hoe manenjika zany aho manakatra 7000 be zao ao anatin'ny ekipa zany. Zany hoe capitalan'ny ekipa misy 7000 ambonin'ny 3000 iny zany tafakatra 10000 dia lasa tafiditra amin'ny level fahatelo aho ao anatin'ny mahazo commission 9% zany. Dia rehefa tody 25000 le capitalan'ny mpikambana rehetrarehetra, zany hoe ny vola mpikambana rehetrarehetra miaraka aminao le ty dia mahazo bonus avy any amin'ny système $1000 ianao, ary ny commission azonao dia 10,5% ety. Dia raha mijeritsika ity zany zay dia hidroa efa akaiky tafiditra amin'ity, efa kely ny azy dia ity $1000 ty araka ny nambarany any amin'ny vidéo ao amin'ny canal YouTube-ny dia zay olona rehetra manao promotion dia ho izarany an'ity vola ty. Ianao koa tafiditra ao anatin'izay raha ohatra ka manao promotion ianao, manao vidéo vao miklika an'ilay groupe faharoa ianao ity le TNK groupe ty ao misy ny fampianarana nataon'ny dro rehetrarehetra dia misy an'ilay poste mahakasika an'izay. Dia ny condition dia mila manana vidéo anaky 10 no mihoatra ianao amin'ny teninao na amin'ny teny vahiny dia fanampin'izay sady miditra amin'ny canal YouTube an'ireo membre namana ianao dia mizaima ny vidéony dia manao commentaire eny. Zay fotsiny, tsy voatery hijery an'ilay vidéo anao fa mizaima dia manao commentaire eny zany. Dia zay zany no condition nataon'ny dro zany hoe sady manao promotion système ianao no ihany koa no manao an'ilay miditra amin'ny canalan'ny YouTube an'ireo namana ary manao commentaire eny. Dia ny anton'izay dia resaka ataontsika hoe conversion moa zany tena tadiavina amin'izay maromaro mijery ilay vidéonao dia reto vidéo ko reto zao dia misy ireo namana no mijery anazy. Dia ohatran'izay zany ny condition azahoanao an'ilay apahany ny vola raha mihoatra ny 20 izy le olona manao promotion dia hozarainy mety ho $100. Dia zay ny tanjoko ao anatin'io mba mahazo amin'ity aho manampy an'ilay capital izay efa mihodina ato zany ary ireo commission an'ireo olona nanao inscription. Isaorana anareo be dia be anareo nanao inscription hitan'izay ato anatin'ny telegram bot ary mbola tamaraina teo tamin'ny haly moa zany vao nisy inscrit tamin'ny 7 alina mahery teo reto tamin'ny 2 décembre 7 alina reto misy olona anankitelo hitanao ato anatin'ny botol ny historique ny gain ny historique an'ireo olona inscrit ao anatin'ny roinao zany. Dia tamin'ny sabotsy sy alahady teo tena marobe nareo no inscrit
non, lahady sy latsinainy no tena maro be nareo inscrit ary nampiakatra be an'ilay isa tety. Raha mijery ianao ny vidéo review 3 ety dia mbola teo amin'ny 6 na 5 angambany izay dia fotoana fohy ary ny bonus omeko anao raha ohatra ka manara-diana ianao dia bonus anankiray zany mampianatra anao hoe ahoana fomba fanaovana post any amin'ny Facebook faharoa fanaovana blog raha ohatra ka mba te hanana blog mitovy ohatra amin'izao ianao dia afaka manoranao manao appel Zoom atsika zany dia afaka manoranao amin'izay fotoana izay fa tsy maintsy halalina ilay izy ary mila manana machine privé ianao. Dia ity afaka make code HTML ianao dia manao copier-coller fotsiny dia tonga dia miseho ohatran'izao zavatra ataonao fotsiny ny manaraka dia mampiditra ny lien-nao atao anatin'ny bouton ohatr'izao dia ny lien-nao no atao eo dia arakaraka ny fitomboan'ny groupy ny olona miara-miasa aminao makany zany ary raha mijery ao anatin'ny Telegram chat amin'ny teny anglisy na amin'ny teny ity zao misy namana anankiray efa nahazo bonus izy ty Vladimir ty tafakatra $25,000 ny azony ekipany level 4 izy nahazo $1,000 dia any ambanimbany any hitanao ato hatramin'ny gain par jour hitanao ato ny pourcentage meny eo dia zareo zany tena compagnie ngeza be ary hitanao zay ao anatin'ny PDF ao le olona korafa 70 mahery miara-miasa ao anatin'ilay Sincere System karamainy ny vadima zany tsika ty Oleg ty tafakatra be dia be ny olona tafakatra amin'ity level 4 ty ary azonao arahana tsara zany zay rehetrarehetra zay ato anatin'ny Telegram. Midira membre dia rehefa tafiditra membre ianao dia miseho eto anatin'ny akaikiny eto misy an'ilay onglet Telegram klikena fotsiny iny dia mitondra anao créer compte Telegram ianao dia mitondra anao mankaty amin'ny Telegram groupe ny Sincere System zany zay dia atao recherche eto ambony eto fotsiny ilay hoe Sincere System ilay Telegram groupe miteny russe dia tsy tafiditra ato ianao raha tsy membre actif ary tsy aho no mampiditra anao ao fa tsy maintsy ny parrain-tsika no mampiditra anao ao dia miteny aminazy fotsiny aho raha membre actif ianao ty namana ty mba ampidiro ao dia tafiditra ato anatin'ny groupe amin'ny teny russe ianao fa tsy maintsy membre actif ozy aho. Zay no amaranako ny torotoro momba ny zany hoe manao toro ato anatin'ny back office ato ny jerevanao ireo vaovao maro samihafa ato ny rapport rehetrarehetra afaka jerenao ao anatiny ao ihany koa ary rehetra efa nijerentsika teo tiany back office en général dia raha ohatra ka te hijery ny ataontsika hoe leaderboard ianao dia klikenao le onglet eto eto amin'ny leader eto klikenao ity ny contact raha te hifanoratra amin'izareo ianao dia hitantsika eto ny reo membre ao anatin'ny Sincere System zany hitanao ato ny hoe ny iza ny farany ambony ty CG ty zany ny Shevchenko izy no farany ambony efa manodididina 3 millions mahery ihany azy ny vola miaraka amin'ny ekipany zany ny anazy ary efa mahatratra 5,000 mahery 5,500 mahery ny membre actif miara-miasa aminazy zany dia ty madame ty hitanao amin'ny vidéo ataoko amin'ny tany Dubai hitantsika izy efa level efa ambonimbony ny parrain koa dia any amin'ny page 12 misy anazy raha tsy diso ary tsy ho ela parrain koa dia ho tonga any amin'ny page manaraka zany hoe page 1 na page 2 ihany. Hitantsika arakaraka ny level misy anao zany misy an'le page misy anao arakaraka ny level misy anao ty mitondra 10% daholo
Ary ny anazy ny information rehetrarehetra amin'ny site zany tena transparent ary hitanao ato daholo. Tsisy hoe miafinafina, tsisy olona miafinafina zany ato. Hoe misy zany hoe tsisy sary fa tsisy information miafinafina zany ny anazy mahakasika ny compagnie amin'ny ankapobeny. Ato zany misy ny parrain koa aty izy ity Dubarton ety. Io zany ny parrain koa page 12 9% izy ary tsy hoe ilay izy dia efa hiditra amin'ny 10% dia miditra amin'ny page voalohandohany ao zany. Atsika 64 page ny ankamaroan'ny membre zany aty amin'ny level 5% zany hoe kelikely investissement ary zany atsika amin'ireo fa mbola vitsivitsy ny olona aty amin'ny lohany dia manasa anao na handray anjara amin'izy ity fa projet faran'izay tsara ity ary afaka hanova ny fiainantsika tsirairay avy. Ny amaranako ny vidéo dia mahakasika ny vaovao manaraka, mahakasika ny hoe aiza ny hanaovana ny hetsika manaraka dia any Inde ary ho hitanao amin'ny vidéo mahakasika ny spécial tany Dubai. Vidéo manaraka amboariko dia ho hitanao ao izay tenin-jareo mahakasika an'izay fa any Inde zany ary ny tanjon'zareo indiana dia mba ho tafakatra ho ray tapitrisa mahery ny isan'ny mpikambana any Inde ho tafiditra anatin'ny sincere system ary membre actif ihany koa. Zay ny tanjona zareo ary ho tafakatra 25 millions mahery ihany zany ny capital ny sincere system amin'izay fotoana izay. Dia zay no niarahantsika teto manam-peo amin'ny vidéo manaraka indray. Azadino ny mifandray amiko raha ohatra manana fanontaniana ianao dia Jocelyn Randrianasonena ary cliqueo ilay suivi na follow dia marika ireo poste mahasamihafa afaka ataonao j'aime ny poste eny raha ohatra tianao zany. Dia vidéo kely milaza ny historique anareo niditra membre rehetrarehetra. Feno isa namana tsy maintsy mamafa aho zany raha ohatra ka mampiditra olona vaovao. Raha ho membre actif ianao dia tsy maintsy mamafa olona anankiray ato dia mampiditra anao aty amin'ny page na hoe profilako Jocelyn Randrianasonena aty zany. Dia mandram-peo amin'ny vidéo manaraka indray. Veloma tompoko.